Hizara sopapa kely film milay aho zany, film anakiray fotsiny a, za tsy resaka film maro a, fa film anakiray fotsiny tena hoe zany tena nahafinaritra ahy zany, tena ça m'a coupé le souffle. Le titre le film en teny anglisy "One Battle After Another" zay angambany zay raha tsy diso a, fa amy teny frantsay izy hoe "Une bataille après une autre". De zany ka film zany, zany ka film zany. De le izy moa raha vo film zany nahazo prix, nommé amin'ny Golden Globe, de fa sûr anao zany fa milay le film. Fa raha tsy tianao le film, de anao zany tsy amy niveau an'le le ina moa zany le art a, fa tsy hoe zay film tsara aminao no film tsara artistique, du point de vue artistique. Fa misy film tena feno mahazo prix na Oscar, Golden Globe, Mostra de Venise, rehetrarehetra zany, be de be zany ny film mahazo prix a, meilleur interprète, meilleur scénario, meilleure réalisation, meilleur sosososososo a. De ny ana rehefa hitady film, de reny aloha jereko voalohany hoe film fa primé zany izy a, de hafa ihany. Fa le film le hoe "Une bataille après une autre", grave zany dralahy, grave zany dralahy. Adiny 3 a, anatin'ny adiny 3 a, tsy nikipona indray mandeha masoko, fa tena manoatra zao, suspense hatramy voalohany ka hatramy farany, suspense hatramy voalohany ka hatramy farany. Za koa moa mifidy film akoatran'le prix a, fa ny acteur e, ny acteur zany e. Ka ny acteur ao a, iza moa? I DiCaprio a, de i Sean Penn, Sean Penn sy DiCaprio. De misy le zalahy le mexicain malaza so film, fa tsy fantatro ny anarany, tsy tadidiko ny anarany. Fa de zaraiko le film hoe enjany zany film zany. Tsy hoe zaraiko hoe asehoko anareo, fa omeko anareo titre de mitadinareo. Fa rehefa film tsara, raha film tsara, de raha jerenareo atao amin'ny inao zany, ohatra zao to zany misy film zao ohatrany hoe gratuitement zany zao jerenao amy streaming a, de tsy film azoazo fa lafo fetsy. Fa raha va film tsara, tadiavinareo atao amin'ny inao zany, atao amin'ny Netflix a, atao amin'ny Netflix a, tsy hitanareo ao le izy. Raha mitady anao hoe "Une bataille après une autre", tsy ao le izy, tsy ao le film. Nefa misy film be de be amy Netflix, sady Netflix mandoa vola fa fety za. Raha film tena milay, tena milay a, tsy avoakandralahy ao. De za koa manao abonnement anakiray koa amin'ny inona moa izy teo, aiza moa zany, manana abonnement anakiray koa atao amity Prime Video ty a, fa tsy ao koa le film. Ireo zany mifanaraka ndray. Raha film atao amin'ny Prime Video a, de tsy hitanao any amy Netflix koa, fa reo tena fetsy be reo. De rehefa fetsy izy, de hitatsika ny fikanaovana azy, satria matoa izy io ataondrareo ohatran'io a, ataondrareo ohatran'io a, de amidin'le film ampanifainy zany e. Zay zany efa manana abonnement na Swisscom Firchaine miaraka amin'ny inona moa zany, bouquet a, miaraka amy tisy a, de tsy ao le film. Fa raha vao film tena milay, tena milay, tsy afaka andrala ao. Fa andraso hoe atoroko anareo le film hoe aiza le izy, "Une bataille après une autre", une autre mandray za naso hoe "Une bataille". De io zao izy a, ataony Blue Video, vidéo à la demande zany, na ohatra any en France. De io le film io. De raha vao film tsara, de fesy la loué, aloe io film io, film i DiCaprio sy Sean Penn. De raha ino moa zany anofan'io zany anao a, akoatrany abonnement anao, akoatrany Netflix anananao, akoatrany Prime Video anananao, akoatrany Disney Plus, de. 7,5 franc suisse zany, hoe any amy 10 euros zany a. Ino moa zany mijery an'io film io any amy 10 euros? Za zany mikamana, satria raha ohatra ka anao fa film foana, anao fa ny film foana, de miakatra be le abonnement manuel, le mensuel, de aleoko mitéléchargena izy, mipiratena zany. De ny antony tsy tiavako mipirate mantsy a, tsy mivoaka reto baffle anaky dimy reto, le 5.1 zany a, na le DTS amle son, le chaîne hi-fi a, de tsy azoko fi fa na zany mila film tena le qualité UAD, ino moa zany, ultra UAD amy teny allemand, fa UAD ultra 4K zany, film 4K. De sady 4K eto zao, eto amin'ny télé a, no le son zany a, tiako le son tena mivoaka Atmos na 5.1, de tsy tiako le mipirate film. Fa nanandrana mipirate le tia zay tiako jerena, satria jereo aiza moa izy teo, misy hoe Golden Globe, tsy haiko le soratra, fa en tout cas io a, Thomas Anderson, DiCaprio a, Sean Penn, de reo tsy fantako, fa ity bany ty tena fantatry ty, Benicio del Toro ty. Io ny tena fantatra amle film misy raha misy latino reny. De za tsy andohan'io, ino moa zany, 10 euros ve le film, miakatra be ny abonnement, fa nampiasa ny vieille méthode any amin'ny C'est pas bien, de andramako téléchargena. Fa zavatra na surpris ana tato a, ho an'izay tsy mahafantatra moa zany a, tsy mahafantatra moa zany a, ny le piratage a, de ino moa zany, am'ty C'est pas bien ty a, de tapenareo eto ino moa tsy dara le film zany, hoe tsy maintsy misy ino moa zany, bulle mandeha foana ao a, fa tsy maintsy tafavoaka foana le film rehefa tapena eto. De zavatra nagaga ana, le film 29 giga io zany, mato 29 giga zany a, mety qualité io izy io, 29 giga. De 29 giga zany tamin'ny connexion taloha zany elaela mitéléchargena zany, 2 andro ohatra zany, fa miaraka amin'ny fibre optique ohatra le teatrano a, tsy ampy adiny 1 koa, atsasakadiny angamba tsy diso, de vo télécharger le film, ino moa zany, 29 giga io, 29 giga, sady zay a miaraka amy Dolby Atmos 4K. Ka lisany zany raha ohatra ampiasa an'ity, ohatra zay mbola tsy mahafantatra an'ity angambany, de zao mitélécharger lisany logiciel kely hoe uTorrent, de raha vo hita le film, raha mitapeo koa tonga de mandeha foana le pop-up moa pip ina pop-up mivoaka zao le pop-up, fa tapena eto hoe le anaran'le film, de à certain moment izy mivoaka eo le film, de raha cliquena hoe torrent, de le logiciel le téléchargenareo taloha iny no manokatra anazy a, de manokatra anazy amy page, de mandeha le téléchargement. Fa zany a, trop zany film zany, oa le suspense zany, suspense, violence eo ihany. Tsy de na violent le film, fa suspense hatramy voalohany ka hatramy farany a, tsy mijanona mihitsy. Sady ny tena mahatsara anazy koa manaraka actualité, satria le film io mivoaka tamin'ny 2025 ny film io eo 2025. De inona moa ay moa, tsy adiny 2 kay moa, adiny 2 fa tsy adiny 3, fa hitako tena ohatrany hoe andrave 2025 io film io a. De manaraka actualité any resaka politique ny immigration ny izy moa Donald Trump, de tena réaliste tena anatin'ny ino moa zany. Nahazo Golden Globe zay le film a, fa milay zalahy tena. Raha ohatra lesany nandoa volana, mety any France na Allemagne na aiza, mety hoe hita amin'ny, mety hoe azo jerena gratos le izy na loena. De afaka mi-louer lesiny, fa ohatra za tsy raha 10 euros zany, za tsy ndany vola am'zany, de pirateko le izy, de ampijery anazy eo za eo a. Trop zany zalahy, trop, tena trop zany film zany e. Ah, mety anipitsipy titre raha film hafa ihany a, fa ty aloha zany a, andramo sura daholy.